Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-tsika. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana, misy an'ity rahona ty ato amin'ny lakandranon'i Mozambika, izany hoe aty amin'ny manodidididina ny nosy Comore iny moa zany misy azy. Ny tapany atsimon'ny nosy ihany koa misy an'ity rindrahona ty na ilay antsoina hoe front. Izay roa zay no manamarika ny toetrandrontsika, zany hoe manakorotana kely ny toetrandrontsika zany amin'ny ankapobeny, indrindra ho any aty amin'ny ampovoantany ao anatin'ny 2 andro. Fa manomboka ny zoma kosa indray dia ny tsioka malefaka tsy maro toerana miovaova no andrafitry ny toetrandrontsika ato anatin'ny 2 andro zay ihany. Dia somary miakatra be ny maripana raha ny aty amin'ny atitan'ny Menabe aty. Mety miaina zay ihany koa ny aty amin'ny atitan'ny Sofia sy ny any Analalava any. Mahazo zay ihany koa aloha ny tapany avaratry ny faritry ny Atsimo Andrefana. Mety hatratratra any amin'ny 39 degré Celsius ny maripana ao anatin'izay, indrindra ho any aty amin'ny atitan'ny Menabe aty. Fa manomboka ny zoma dia manana mihamidina tsikelikely izay maripana izay. Toy izao ny toetrandrontsika ary ho an'ny andro ny rahampitso. Vao maraina aloha zany dia misy ny orana tandrifin-drahona malefaka aty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro aty, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Boeny aty zany mandrahona ny andro raha ny aty amin'ny faritry Sofia sy Diana aty, ary mahazo izay ihany koa hatrany Nosy Be any. Ny ambiny moa zany, araka ny hitantsika zao, maina ny andro. Ho an'ny rahampitso tolakandro kosa indray, mitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona ho any aty amin'ny morontsiraky ny Taolagnaro aty, ny aty amin'ny tany Melaky sy Bongolava, ary ny ilany andrefan'ny Itasy, Vakinankaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra manorana tandrifin-drahona ny andro izay mety ho arahina kotroka zay indraindray zany, ary mety misy ihany koa ny avandra ho ana faritra sasasasany, indrindra ho any aty manodidididina ny Vakinankaratra sy Itasy aty zany. Ny ambiny kosa indray mandrahona mitsitokotoko raha ny aty amin'ny tapany avaratra, fa ny ilany atsimo kosa indray mibalika ny masoandro. Ny maripana-tsika ho an'ny rahampitso izay dia manodidididina ny 30, 28 ny ampovoantany, ny aty amin'ny ilany atsinanana manodidididina hatrany amin'ny 29 degré Celsius. Ny any Taolagnaro any moa zany milatsaka hatrany amin'ny 25 ny mafana indrindra, ny atan'ny Menabe mahatratra hatrany amin'ny 39 degré Celsius ho an'ny androny rahampitso izay. Ho an'ny androny alakamisy kosa indray, raha ny toetrandrontsika ho an'ny tolakandro moa, ny tena ahitana ny rotsakorana raha aty amin'ny tan'ny Menabe sy ilany andrefan'ny Amoron'i Mania ary ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra iny. Ny aty amin'ny ilany atsinanana kosa indray saika ahitana ny orana tandrifin-drahona malefaka miatoato zany mandritry ny tontolo andro any morontsiraky ny Atsimo Atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy any amin'ny faritra atsinanana. Ny tapany avaratry ny nosy ihany koa ahitana orana tandrifin-drahona zany ho an'ny takarivan'ny alakamisy izay, mahazo an'izay Sofia sy ny aty amin'ny Diana aty zany. Ny maripanatsika dia mbola tsy misy fiovana firy aloha zany raha ny afovoantany. Ny aty amin'ny ilany atsinanana kosa indray misy fiakarana kely, indrindra ho any amin'ny faritry ny atsinanana any, zany hoe any Toamasina any zany. Ny maripana mafana indrindra somary midina kely, 38 degré raha ny aty amin'ny tany Menabe aty. Ny ilany andrefana iny moa zany marihina hatrany fa mafana hatrany ny andro amin'ny ankapobeny. Ho an'ny andro ny zoma no amaranantsika azy, misy hatrany ny orana tandrifin-drahona malefaka ho an'ny atitan'ny Menabe sy ny faritry Bongolava, mahazo hatraty amin'ny atitan'ny Atsimo Andrefana aty zany. Mahazo an'izay orana tandrifin-drahona zay ihany koa raha ny aty amin'ny faritry ny Anosy aty, somary anatina tany moa zany, fa ny morontsiraka efa somary maimaina ho an'ny andron'ny zoma zay. Misy ihany koa ny orana tandrifin-drahona aloha zany raha ny any amin'ny faritry ny Sofia sy any Diana any zany, indrindra ny aty amin'ny manodidididina ny distrika ny Ambilobe sy Ambanja aty zany. Ny ambiny mandrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Ny maripanatsika ho an'ny andron'ny zoma zay, midina ny maripana raha ny aty amin'ny atitan'ny Menabe aty, mety hatrany amin'ny 35 degré Celsius. Ny aty amin'ny afovoantany kosa indray tsy de mihetsika firy hatrany, satria de eo amin'ny 27 ka hatramin'ny 28 degré eo ny maripana ambony indrindra. Ny ambany indrindra moa zany tsy nresahana, fa mandritry ny 3 andro tsy de misy fiovana firy amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy. Izay ny météo-tsika. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.